Rehefa lasa any izy, sady io mpaminany io koa nga inona moa no eo am-pelatanany, nga io manana inona, nga io manana vola any amin'ny banky, io nga manana tany ho lovana, io nga manana trano, sa tany ambolena, sa manana fiarakodia, io nga manana an'izany? Manginy nareo fa fantatro izany fa za hanaraka azy foana. Za hanaraka foana na inona mitranga eo. Toerana telo, io mitovitovy amin'ny Petera sy Jesosy ihany koa. Intelo koa Jesosy nanontany an'i Petera hoe, Petera, moa tia Ahy va ianao? Toy izy Petera hoe, Ie, ianao mahalala fa tia anao aho, fa dia za ange namadika anao e. Za nandà anao tao imason'ny olona. Za be vava aty mihitsy hoe tena hiara-maty aminao aho Rajeso ô. Fa tena sanatria amiko raha za no mba handà anao zany fa reto zalahy namako reto no tsy haiko, reto loholona sasany reto tsy haiko na reto vehivavy reto no mety handà anao any amasom-bahoaka fa raha za ndray aloha Rajeso de na inona hitranga na inona hipoitra na hanaraka ambanin'ny aiko za de tsy handà anao izany. De hoy Jesosy hoe eh raha mbola tsisy akoho maneno de handà anà Intelo ianao aiaiaiaiai attention mon ami a! Tsy aty amiko zany a! Mety ry ben'ny tanàna sy ny conseiller sy ry directeur sy ry esta sy ny namany mety handà anao fa raha za ndray de tena attention a! Na hihatra amin'ny aina aza tsisy mandà anao, e intelo anao handà anah fa rehefa tonga tokoa ny fotoana izy le nilokaloka mihitsy no naninona? Izy ndray no nandà. Ianao ve tsy naman'le Jesosy iny hoe le tovovavy kely? Amin'ny tanora dia hoe le sipa kely. Ty rangahy ty rangahy raha ny endriny ty tena mpanara-dia amin'i Jesosy mihitsy ianao fa aza miala kosa ianao. Mba mahafaty ahy kosa ny kabaka nohaniko tamin'ny atoandro iny raha mahalala an'izany Jesosinao izany. Olona mitovy angamba izany fa tsy za zany ozy izy a. Tsy ianao ve le niaraka tamin'ny hoe aa ohatran'ny be volombava ohatranao le izy nga za rery no be volombava eto amin'ity tanàna ty. Hay ary mba olona mitovy zany, ie olona mitovy mihitsy zay fa tsy za. Intelo dia nasian'i Jesosy, ah! Tiava ianao Petera, rehefa nitsangana tamin'ny maty Jesosy, ianao mahalala fa tianao, fahano ary ny ondriko, omen-tsakafo ary ny ondriko. Dikany hoe omeo sakafo ny ondriko, omeo sakafo ara-panahy izy fa vonjeo amin'ny fahantrana koa fa inona? Noana. Izany no nanirahan'i Jesosy an'i Petera. Izany hoe ny mpanompon'Andriamanitra izany irahan'Andriamanitra hanome sakafo ny vahoakany. Izay mampatonga ny antokontsika GFFM niainga tato amin'ny fiangonana anie ilay GFFM hoe Gideona miady amin'ny inona? Fahantrana. Satria tsika irahana hanome sakafo ny ondry. Tsika no irahana. Ndana fa any ny ondriko. Intelo naveriny izay. Moa tia ahy va ianao? Eny e, ianao malala fa tia anao anie za e. Sady miondrikondrika eo Petera. Fa tsy fidiny anah le nandà iny fa aleo faty rahampitso toy izay faty androany. Intelo efa raha Petera nitomany izy. Tena maty aho. Tena tsy manan'antoka Jesosy fa efa naveriny intelo. Ianao mahalala fa tianao. Dia ohatr'izay koa eto ny an'i Elisa. Intelo tonga tany Betela, Jeriko, Jordana. Aleo anao miverina. Ahemotra mihitsy aloha ndana miverina fa aza manaraka ahy. Fa vao mainka izy nisisika. Izany ny teknikan'ny soratra masina izany. Raraho anie ny olona tsy hangalatra fa vao mainka izy maninona? Vao mainka izy mangalatra. Rarao ny olona tsy hijangajanga, vao mainka izy maninona? Lasa izy mijangajanga. Rarao ny olona tsy handainga, vao mainka izy mandainga. Rarao ny olona tsy ho any an-danitra, fa vao mainka izy maninona? Izy ahoana no raranao tsy ho any? Tsara angaha tsy maintsy mankany? Fa zao, sintomin'ny olona hankany an-danitra. Andao any an-danitra. Azafady! Zany hoe ny antsika olombelona zany le mifanohitra ihany no mety amintsika. Le mifanohitra ihany. Nareo tanora reo zao, raha ny ray aman-dreninareo miteny anareo, isaky ny sabotsy alina de ndany nareo mivoaka alina, mamonjy bal sy retraretra any. Ndana fa aza mipetrapetraka ato an-trano ato. Ndana mandeha de mifoka rongony misoro toaka any. Dia hoy izy ilay tanora hoe, ahoana koa ary ny adin-dRabainina izany ko ty? Za tsy hivoaka amin'ny andro ririnina aty, inona no ataoko any iny? Za tsy hivoaka alina izany aho. Fa rarao anie ilay tanora, tsy mahazo mamonjy bal, tsy mahazo mivoaka alina. Fa vao matory ilay ray aman-dreniny, tonga dia amboariny eo ilay ondana ngezangeza iny dia ta-. Fa tafiany lamba dia asiany ohatran'ny baolina eo dia le baolina fasiana lasopy ngeza be iny zany ataony eo amin'ny ondana ao dia takonany lamba ao dia ohatran'ny misy olona matory eo. Dia rehefa mifoha ny ray aman-dreny amin'ny alina mi-verifier ao ve le ankizy dia ah ireo daholo zareo matory. Nefa fa baolina fotsiny io ao an, vilia baolina ngeza be io matory mifono lamba eo io. Satria izy nirarahana tsy hamonjy bal dia vao mainka izy maninona? Vao mainka izy lasa. Fa rehefa roasy anie ndana. Teneno ny zanakao, ndana mifoka rongony, ndana misoro toaka, ndana manao dahalo. Mandeha izy sa tsy mandeha? Fa sakano izy tsy hanao an'izany, fa vao mainka izy maninona? Vao mainka izy mandeha. Arakaraka ny hoe ah miady amin'ny kolikoly, vao mainka maninona ny kolikoly? Vao mainka manjaka ny kolikoly. Dia izany ny teknika amin'ny Baiboly izany. Ah ianao aza manaraka ahy fa ndana ndana miverina an'izay vao mainka izy manaraka. Dia mpandeha dia nisy tanora niady. Nisy tanora niady a. Tazonina le anankiray. Aza tazonina fa matiko androany. Mialà nareo fa matiko androany. Ah anao aza miady, anao aza miady e. Tsy mety fa aza miady. Ah matiko androany. Tazonina izy vao mainka izy te hiady be no tazonina. Za tamin'iny nanatrika an'ilay izy a. Toy izany mantsy an'ilay olona mitazona anazy. Aza tazonina izy hoa. Ah ka tonga dia mamono ozy izy raha vao tsy tazonina. Aza tazonina izy fa avelao izy tonga dia any. Izy tazoninareo iny mampitonga anazy manao an'io. Dia ohatran'ny tena reraka koa ilay hoe ah avelao foana any dia izay mahazo an'ireo mahazo anazy. Vao navela amin'izay izy hoe ndao ary ataovy e. Dia lasa izy nanatona an'ilay zalahy. Soa ihany aho fa nitazonin'ireo lora fa mitandrema ialahy manaraka fa raha mbola mitohy matiko ialahy. Ilay zalahy anankiray fa niandry fotsiny hoe ha tandremo fa hiaro tena aho a. Rehefa navela izy dia tsy nanao indray izy. Dia ohatran'izany koa, rehefa enjehin'ny alika ianao, Vao mihazakazaka avy any alika, oh oh manenjika. Vao mandositra ianao dia maninona ny alika? Tonga dia manenjika anao izy. Fa itodio anie dia ijanona fa tonga dia mitana frein be iny alika iny raha vao mitodianao izy. Tonga dia mikorisa mihitsy ny tongony manenjika iny mijanona hoe ah! Ary niverina ilay zalahy ity izany. Dia izay ny teknika ao amin'ny Baiboly. Rehefa tianareo hanompo an'Andriamanitra ilay olona, roasy izy ho any amin'ny afobe. Ianao ben'ny tanàna, ndana mankany amin'ny afobe fa aza mivavaka. Tonga dia hoy izy ben'ny tanàna hoe, ny ondry enjehana. Ahoana no tsy ho any amin'ny afobe? Za rangahy ty tsy ho any a. Fa teneno ben'ny tanàna ndao hivavaka ho any an-danitra. Ah, za tsy terenao ah, za miasa. Tsy manana fotoana amin'izany aho hozy izy. Dia ohatran'izay anie ny Elisa Elisa io. Arakaraky ny nanakanana anazy, arakaraky ny tenenin'ny olona aminy, zay vao mainka nandeha. Misy renim-pianakaviana niteny tamiko, za pasitera mijaly be mihitsy amin'ny vadiko, tsy meny vola, tsy meny hanina, tsy avelany hivavaka. Dia izao no teneniny hoe, rehefa tsy mivavaka ianao dia ameko vola. Hivelomanao sy ny zanakao fa raha mbola mandeha mivavaka any ianao dia efa velo tsy misy manampy anao zany dia ny rafozako koa izy manenjika ahy daholo ny rafozako rehetra rehetra iadivan'ny zobaviko aho fa inona ny antony ah za mivavaka amin'ny apokalypsy toy izay mantsy anazy raha za ianao aho tsy mivavaka aty tsony fa tonga dia dia miala tato dia mba tian'ny zobavinao aho tian'ny rafozanao aho dia omeny vadinao vola sakafo amizay za ndray na mandra-pahafatiko ary za tsy hiala ato e za tsy hiala ato e Nefa izy mitaraina hoe tena maninona no mahazo azy? Mafy dia mafy. Ndana ary zany miala amin'ny fiangonana dia mba tsy misaraka nareo mivady dia mba mahazo vola ianao dia mba tian'ny zaobavinao anao dia mba tian'ny rafozandahy sy rafozambavinao anao. Ndana hoa miala ato fa tsy maninona izany fa rehefa any aoriana any mahazoazo vola be anao dia miverena indray. Za ndray dia tsy hiverin-dalana zany aho na ho faty ara pasitera n'inona mitranga eo. Fa ry izao no teneniko hoe tena mijoroa ianao fa aza miverin-dalana mihitsy. Ka mafy anie ny mahazo anah ohatra tsy ho zakako intsony e! Vao mainka izy lasa fa rehefa nahasaina nandeha izy ah izy indray nilaza hoe aa za indray dia efa alou ato e! Ka système nataon'ny Elia sy Elisa zany, ndana ianao miverina. Anareo roa zao ataoko hoe ndao nareo hanaraka anah. Fa za mbola ho any Vaingaindrano, mbola ho any Farafangana, mbola ho any Manakara, mbola ho any Lokomby, Maroala. Rehefa avy eo mbola andeha any Majunga mbola ho aiza? Dia hozy nareo eto Farafangana, dia ahoana ny frais amin'izany k'ity? Dia ahoana ny asako? Dia ahoana ny vady aman-janako? Inona no hamelomana azy? Nefa ianao andeha any dia tsy fantatra ho aiza. Zany zavatra mitombina zany excuse zany. Dia zay nampatonga ny mpaminany rehetra rehetra tsisy nanaraka an'i Elia. Na ny ray aza satria samy manana ny olana misy eo aminy ka ahoana ny nandeha hanaraka io ary olona zavatra efa ho lasa any. Inona no nanarahana an'io? Io nge lasa président io dia tavela eo ianao rehefa avy eo. Fantatrao fa i Elia rano iny ho lasa président a! Fantatro izany hozy izy. An! Fa za hanaraka azy foana. Hanaraka azy ho aiza? Ah, za hanao propagandy any Betela. I Elia hanao propagandy any Betela, hanaraka azy eo any aho. Hanao propagandy any Jericho i Elia, hanaraka azy ihany aho. Hanao propagandy any Jordana i Elia, n'inona any koa, hanaraka azy ihany aho. Io anie lasa io, lasa président io rehefa avy eo a! Dia ahoana? Tsy tavela eo ianao. Mba fantatrao moa fony lasa any? Mangina nareo fa fantatro izany. Fa za n'inona foana? Za handeha foana. Dia ny rehetra rehetra tsisy nandeha fa izy ihany no nandeha. Tonga amin'ny ora farany amin'izay. Efa handeha amin'izay i Elia. Ah, angataho amin'izay ary izay tianao hozy izy fa za tsy maintsy handeha. Inona no tianao angatahanao amiko fa za handeha. Raha itsika zao zany raha mpianatra, ataovy afaka bac aho, ataovy mahazo doctorat, ataovy tonga ingénieur, ataovy tonga ministre aho. Zany zao mba tiako raha andeha ihany ianao a, ataovy ministre aho. Ah, omeo vola be aho hividianako sprinter hanaovana taxi brousse mankany Farafangana, mankany Vangaindrano. Mankany Antananarivo, misy vola miditra be taxi be taxi brousse io. Zany no mety angatahantsika. Fa nen'i Elia inona no nangatahany? Nen'i Elisa. Izy tsy nangataka vola, izy tsy nangataka sprinter, izy tsy nangataka trano be, tsy nangataka vady maro koa ary izy hoe mba omeo vady maro aho. Fa le vadiko ohatra nefa tsy mahavita inon'inona. F'inona no nangatahany? Meo anjara roa amin'ny inona ozy izy? Amin'ny fanahinao. Meo anjara roa amin'ny fanahinao aho. Ohatran'i Solomona ihany. Hoy izy Jehovah hoe angataho ze tianao angatahana fa omeko anao androany hoy Jehovah. Dia Solomona koa tsy nangataka vola na harena na vorinahitra na haresy ny fahavalo. Fa inona nangatahan'i Solomona? Fahendrena. Dia na ny tsy nangatahany ary dia naninona hozy izy? Dia nomena azy. Satria fahendrena no nangatahanao dia omeko anao na dia ny tsy nangatahanao vola, harena, voninahitra ary tsy hisy mpanjaka tahaka anao talohanao ary tsy hisy intsony aoriananao. Tsy nangatahana no azo daholo. Fa raha itsika ny tratran'izany vao angatahana. Ahoana? Ho ataoko président ianao fa ohatrinona, inona no ilainao mba lany anao président? Omeo cinquante millions de dollars aho dia lany aho. Raha anontanian'i Jehovah izany ianao candidat, inona no tianao mba handaniana anao? Tonga dia inona no tadiavintsika? Omeo hélicoptère aho. Omeo cinquante, cent milliards de dollars, cent millions de dollars, deux cent millions de dollars. Omeo quatre quatre be dia be. Tonga dia lany aho. Fa mba firy ny candidat raha anontanian'i Jehovah an'izany sao hiteny hoe omeo anjara roa amin'ny fanahinao aho, na hiteny hoe omeo fahendrena aho. Firy ny candidat hanao an'izany? Dia tsika koa voakan'Andriamanitra azo anontaniana an'izany koa. Angataho izay tianareo fiangonana Apokalypsy angatahana fa za handeha. Dia hoy izy ny sasany, le taninay lasan'ny sinoa io avereno aminay. Hoy izy ny sasany, avereno aminay ny îles éparses. Tonga dia izany, normal izany, izay maha olona anao ko marary anao ny mahamay anao ko. Ah za meo trano fa tena mijaly ato amin'ity trano ity fa tena zao ve ny trano ipetrahana. Fa zanakao ihany aho dia mahantra ohatr'izao. Fa ny azy, omeo ahy ny anjara roa amin'inona hozy izy? Fanjakanao. Dia hozy izy Elisa hoe, i Elia hoe, sarotra be izany an! Sarotra izany. Za ve dia efa nanaraka anao hatramin'izay dia zavatra tsotra izany dia mbola sarotra e! Sarotra izany an! Fa zao fotsiny raha hitanao aho miakatra dia zay, raha tsy hitanao aho miakatra dia tsy azonao izany fa tsy anjarako ny manome an'izany, izany no tian'i Elia ho resahana. Io io fanahy ato amiko io tsy anah. Donc za tsy afaka mizara an'io ka hoe ho alako io dia omeko anakiroa amin'io ianao fa any amin'ny tompony no manapaka an'izany, any ambony any amin'ny tompony any. Ka raha hitanao miakatra aho dia azonao zany, raha tsy hitanao aho dia samy miala tsika zany fa ndany ianao miverina amin'izay nataonao. Elisa tsisy an'izany ato amin'ny baiboly, aza hitako mahita ka tena tsy hitako ity dia perte fotsiny aho nanaraka an'ity tatiko ity. Zao ny sarin'izany, aza hitako mahita ko tena tsy lasa président eto rangahy ty fa perte fotsiny nanaraka an'ity hatramin'izay. Afa-baraka eto indray izay apokalypsy. Hoe tena aiza? Aiza nareo zao? Tsy nahazo nanjara roa akory ny aiza? Fa Elia tsy na, Elisa tsy namaly fa dia ah rangahy dia izay za lasa fa tsy miverina intsony. Eto ianao hozy izy dia raha hitanao izay dia kapohany ny rano, pria! Nisaraka ny rano, nita maina. Vao tafita ny rano, nikombona ny rano, iny Elia niakatra. Kalesy afo zany ohatran'izao zany, misy kalesy zany eto de mijoro ohatr'izao Elia de misy pneu roa ato amin'ny ankavia sy amin'ny ankavanana de misy fitazonana eto de ato aoriana tsisy n'inona fa ato ny idirana sy ivoahana de misy soavaly anakiroa mitarika an'iny kalesy iny, tonga de niakatra fa ohatran'ny afo na ny soavaly na ny kalesy indray ohatran'ny niakatra any an-danitra, i Elia mitazona ohatr'izao mijoro ny lohan'ilay izy, mipetraka ohatr'izao zany ny tanany. Niakatra amin'izay izy dia niantso amin'izay Elisa, Ry ikaky ô, ry ikaky ô, hitako ianao! Dia hoy izy Elia hoe, Bye bye ary ianao fa lasa raha nahita ahy. Tonga tany aminy izany ny anjara roa tamin'ny fanahin'izy Elia. Dia rehefa mba mangataka amin'ny Tompo antsika dia mba izany indray mba angataho e. Raha maheno feo antsika angataho izay tianareo fa omeko e. Dia mba manaova ohatran'i Solomona na Elia hoe, Ah, mba omeo anjara roa amin'ny fanjakanao aho na omeo fahendrena aho Andriamanitra. Fa tsy hoe angataho izay tianao tonga dia ndeha vidiano kiraro aho eh! Satria izay ny problème tsy manana kiraro. Tamin'izay mbola zaza mbola nianatra mety ohatr'izany daholo tsika na efa lehibe. Akanjo anankiroa fotsiny no ananana dia mandeha mianatra tsy mikiraro. Dia iny akanjo iny izany no solosoloinao foana. Izay le zanaka mafy adiko. Niaina tamin'izany dia rehefa mivavaka vao nanomboka mivavaka dia izany ny ampangatahako. Za mba omeo akanjo tsoloina alatsinainy dia soloina talata dia soloina alarobia dia soloina alakamisy. Dia nahazo kiraro amin'izay dia nahazo bakiraro, iray fotsiny koa ny bakiraro azo. Isaky ny telo volana aho vao misasa iny bakiraro iny. Dia eritrereto amin'izany ilay tongotra rehefa mivoaka avy eo, henonao tsara ny fofona ranomanitra mivoaka amin'ilay izy. Dia indray mpandeha nisy ilay zalahy izay efa lehibebe izy tao Antananarivo nijoro vavolombelona izy. Za hozy izy noho ny fahasoavana sy ny fitenin'Andriamanitra anah dia nahazo fitahiana be aho fa sahako milaza aminareo fiangonana malala fa nisy amin'ny ba kiraroko zao 350 hozy izy. Hozy aho ha mba mahavoa ranama ty ny anay rangaha ray fotsiny tamin'ny andronay ny ba kiraro ny azy 350 nisy an'ny ba kirarony zany. Zany zany dia ba kiraro anakiray anaovana ny premier janvier a, dia any amin'ny taona ho avy indray izy vao miverina iny ba kiraro anakiray iny satria misolo ba kiraro isan'andro isan'andro, na ben'ny tanàna mety tsy maharesy an'izany a, henjana be zany monsieur le maire. Angataho izay tianao fa omena anao zany. Zava-dehibe re olona io e. Fa misy olona zany tsy mahavita an'izany amin'ny fiainany, fa misy olona koa mahavita an'izany. Za hanaraka an'i Elia foana n'aiza n'aiza, fa misy zavatra omeny ahy eo. Na ho roasiny takan'inona ary aho za handeha. Na manana ny ampy aho na tsy manana ny ampy za handeha. Dia misy ekipa manao an'izany an. Misy namana mpiara-mivavaka, za ranga, zay rangaha no Elisa, nanaraka an'i pasitera foana zay, lasa ihany tany Betela, tany Jeriko, tany Jordana, mbola mitohy ihany le dia, fa nga tsy Betela sy Jeriko sy Jordana ihany le izy fa mbola mitohy e. Dia rehefa raha ny tsy tafavoaka intsony, raha vao akaikikaiky dia mba vita, fa raha vao lasa aty Farafangana, efa manomboka be maninona ilay toerana, lavitra tsy vita intsony. Ahoana koa ny hanarahana eo an'i Elina, ianao eto Madagasikara, ho any Frantsa izy, ho any Chine, tsy ho vitanao intsony izany, tsy ifanomezan-tsiny izany fa normal izany. Fa ny an'i Elisa teto hatramin'ny farany, fa tena nahazo izy. Amen. Sarin'izany dia tiako. Minoa ny mpaminany dia ho ambinina ianao. Aza misaraka aminy, araho foana izy. Dikan'izany, araho ny teny nomeny, araho ny hafatra nomeny. Na dia tsy manaraka azy mandehandeha eran'i Madagasikara ary ianao, na hatrany ampitan-dranomasina, rehefa arahanao ny toromarika nomeny, dia misy olona be dia be miteny hoe, fantatrao ve fa mialà tao fa tsy izy intsony hoe miverena fa reraka ao anie nareo e! Tsy mangina nareo fa fantatro izany fa za rangahy tsy hiala. Zany ny tsara zany, za tsy hiala amin'ny fiangonana niantsoan'Andriamanitra anah, za tsy hiala amin'ity lalana niantsoan'Andriamanitra anah ty, na inona tabatabain'ny olona eo na inona, na ho aiza mpaminany na ho aiza izy, zay maninona azy foana zany, manaraka azy eny foana zay. Fantatrao ve fa io nge fa zao inona mbola anarahana an'io hoe tsy raharahanay izany e! Lasa zao. Tonga amin'ny teny betsileo hoe roso toy tsa tsa mipody koa. Dia mitovy amin'izay ihany ange le ato amin'ity baiboly le ato amin'ny inona moa izy ity? Lioka moa le vakitenintsika teo? Lioka 24. Zao ve le atao amin'ny Lioka 24 ato? Maty Jesosy, nitsangana tamin'ny maty Izy, dia efa niteny an'izany rehetra rehetra izany Izy, dia izao ny zavatra nitranga, andininy 36. Lioka toko 24 andininy 36. Ary raha mbola nilaza izany Izy, Jesosy dia nitsangana teo afovoany ka nanao taminy hoe, Fiadanana ho ho anareo. Dia taitra sady raiki-tahotra izy sady nataony fa nita matotoa izy. Vao tonga Jesosy dia nipoitra tamin'ireto mpianany ireto, nitsangana tamin'ny maty. Tsy hita izy hatramin'izay vao izy mipoitra. Fa inona no noteneniny? Ny fahoriana no anareo, ny fahantrana no anareo. Fa tsy izaho fa aiza? Efa niakatra aty an-danitra. Zay ve no teneniny? Inona ozy izy? Fiadanana. Rehefa nilaza zany teny zany izy dia nilaza hoe fiadanana ho anareo. Inona moa le teny niresahany? Inona le zany teny nilazainy zany inona? Ny zavatra nilazainy zany teo aloha. Zay izy vao niseho tamin'ireto mpianatra reto. Dia inona ny zavatra niteneniny? Lioka toko fahefatra amby 20, vakintsika manomboka ny andininy 17. Ah, aloha andininy 13 nanombohantsika ka, nanombohantsika azy ka. Lioka 24, 13. Ary indreo nisy roa lahy tamin'ireny nandeha tamin'izany andro izany hankany amin'ny vohitra atao hoe Emaosy, tokony ho 60 stadio raha any Jerosalema. Dia niresaka ny amin'izay zavatra rehetra nanjo izy. Ary raha mbola niresaka sy niara-nisaina izy, dia nanatona Jesosy ka niaraka taminy, nefa ny mason'izy ireo nohazonina mba tsy hahafantarany azy. Ary hoy izy taminy, Ahoana izao teny resahanareo ety am-pandehanana izao? Dia nijanona ireo sady nalahelo tarehy. Ary anankiray izay atao hoe Kleopasy namaly ka nanao taminy hoe, Ha! Ianao irery va rangahy ity no vahiny mitoetra teto Farafangana, tsy mba nahalala izany zavatra tonga tamin'izao andro izao? Dia hoy izy taminy, Zavatra manao ahoana moa izany? Ary hoy izy roalahy taminy, Ny amin'i Jesosy avy any Nazareta, mpaminany mahery amin'ny asa sy ny teny teo anatrehan'Andriamanitra sy ny vahoaka rehetra, dia ny amin'ny nanoloran'ny lohan'ny mpisorona sy ny mpanapaka teo ny lohan'ny mpisorona sy ny mpanapaka eto amintsika azy hanamelohana azy ho faty, sy ny nanombohany azy tamin'ny hazo fijaliana. Nefa nantenainay fa izy no ilay efa hanavotra an'i Israely. Ary tsy izany ihany fa androany ny andro fahatelo hatrizay nahatongavan'izany, nefa kosa ny vehivavy sasany izay nama namanay navery hevitra anay fa tany amin'ny fasana maraina koa izy, raha tsy nahita ny faty izy dia tonga ka nilaza fa efa nahita anjely niseho kosa izay nilaza fa velona izy. Dia nandeha ny sasany izay momba anay ka nankany amin'ny fasana ary nahita araka izay nolazain'ny vehivavy nefa izy tsy hitany. Ary hoy izy taminy, Ry adala sy votsa saina, ka tsy mino izay rehetra nolazain'ny mpaminany! Moa tsy tokony hiaritra izany va Kristy ka hiditra amin'ny voninahiny? Dia nanomboka hatramin'i Mosesy sy ny mpianany rehetra izy ka nanambara azy tamin'ny hevitry ny teny milaza azy ao amin'ny Soratra Masina rehetra. Izao no hanazavantsika an'izany. Nanaovan'ny olona fitsaram-bahoaka Jesosy. Dia namboarin'ny zareo tamin'ny hazo fija liana. Namboariny teo. Vita matavy sa vita nahia? Hum. Vita natavy teo amin'ny hazo fija liana Kristy. Maty. Fitsaram-bahoaka. Nalevina, nitsangana tamin'ny maty. Ni-verifier-na ny fasana, tsy tao intsony. Miresaka izy roalahy, tonga Jesosy. Ahoana izao resaka anareo roalahy ety an-dalana izao? Ianao irery ve rangahy ity no vahiny teto amin'ity tanàna ity tsy mba nahalala hoe nisy an'izany vaovao izany teto? Ianao irery ve no vahiny teto tsy nahita ny fitsaram-bahoaka henjana be niantra tamin'iny rangahy anankiray iny? Iza izany olona izany? Ilay Jesosy avy any Nazareta e! Nefa izany ange rangahy ity dia olona tsara anie izany, dia olona namonjy ny olona anie izany, dia olona nanao soa anie izany fa dia noho ny nataon'ireo mpitondra fivavahana sy ny namany sy ny sisa ireo dia velon-felonana fotsiny dia nampangaina amin'ny fomba rehetra dia iny nomboin'olona tamin'ny hazo fijaliana teo iny. Nefa ireto izany dia olona mpianatr'i Kristy dia izao nataon'i Kristy mantsy azy rehefa avy nitantara an'ilay izy. Ireo vehivavy ireo tany nijery ny fasana, tsy tao intsony, ny mpianatra tany, tsy tao intsony fa nitsangana izy. Dia hoe, Ry adala sy votsa-tsaina, ka tsy mino izay rehetra nolazain'ny mpaminany. Andininy 27, Dia nanomboka hatramin'i Mosesy sy ny mpaminany rehetra izy ka nanambara taminy ny hevitry ny teny milaza azy eo amin'ny soratra masina. Izao no dikan'izany, Ry adala sy votsa-tsaina izay tsy mino izay rehetra nolazain'ny mpaminany. Misy olona mbola adala, misy olona mbola votsa-tsaina. Izay tsy mino ny lazain'ny mpaminany. Nefa ny Baiboly dia manao hoe minoa ny mpaminany dia ho ambinina ianao. Fa mbola misy ihany ny adala, mbola misy ihany ny votsa saina, tsy mino. Satria rehefa maty Jesosy dia dikan'izany dia izao, maty io tsy mitsangana intsony, nefa ianao mpianany, mpanara-dia azy. Nanazavany an'izany, nomeny hoe izao ny zavatra hitranga, izao ny zavatra hiseho, izao ny zavatra hipoitra. Fa Kristy io na dia maty dia mbola hitsangana, ary dia mbola ho avy indray hitsara ny velona sy ny maty, ary hanjaka mandrakizay. Izany hoe ho président mandrakizay izany io Kristy io. Efa izany no voalazan'ny Soratra Masina, izany no voalazan'ny mpaminany. Fa ny adala sy votsa saina dia tsy mino an'izany mihitsy. Eny e, marina fa niteny an'izany izy fa ohatran'ny mahakelikely finoana ihany izy ity a. Ohatran'ny adversaire ohatran'ny henjana be a! Sady be vola no be fahefana, efa manao démonstration de force, aiza nandresena an'ireny intsony. Nefa ny soratra masina sy ny mpaminany efa nilaza fa izao, fa ny adala sy votsa saina tonga dia lasa. Misy miresaka an'izany ny sasany. Niresaka tamiko tao. Zay izay ffm Pasitera. Maro zay teto Farafangana fa vao tsy tanteraka ny 2013 tonga dia lasa daholo. Zay sisa tavela. Samy nahalala ny mpianatra fa Kristy dia ho faty dia hitsangana amin'ny inona? Amin'ny maty. Fa vao tsy hita nitsanganany tamin'ny maty, tsy hita tao am-pasana izy dia efa ahoana? Afa-baraka! Fa tsy nitsangana tamin'ny maty Kristy fa nisy naninona ny fatiny? Nisy nangalatra! Nankaiza izy? Nefa efa nolazaina mialoha fa ny zanak'olona dia samborina dia vonoina dia hitsangana amin'ny andro faha. Tenenina mpianatra foana izany fa rehefa maty Kristy a! Eo mbola mbola ho samborina fotsiny ary Kristy dia efa Jodasy no efa voalohany naninona? Namadika. Mpianany teo ihany no namadika voalohany. Resaka vola. Hoe omeo saosy aho fa afaka mamadika an'io aho. Fa tsisy saosy any amin'io. Tsisy saosy tany amin'i Kristy. Lasa Jodasy nitady saosy tany amin'ny hafa. Ohatr'izany koa anie ny zavatra misy e. Eh, tsisy saosy any amin'ny candidat Maihol. Fa ary misy saosy. Andeha ho any fa any misy saosy. Fa atsy tsisy saosy. Ny an'i Petera indray mbola tsy naneno ny akoho dia efa nandà intelo. Eh, ohatran'ny tsy ho tafavoaka ity a. Fa aleo tonga dia miala alohan'ny fotoana. Nitranga tamin'ny maty Kristy. Eh. Vita tsika. Maty izy. Ahoana ary izy tsy namonjy ny tenany nefa tena marina ihany ange ny fariseo sy ny mpanora-dalàna e. Raha Andriamanitra momba anao dia vonjeo ny tenanao fa ahoana ianao namonjy ny hafa hozy izy ka tsy hainao mamonjy ny tenanao amin'ny hazo fijaliana. Vonjeo ny tenanao dia inona anao izay? Ohatran'ny marina ihany izany an. Raha tena vrai marina izy ahoana ary tsy mba nandefa anjely mba nanala azy teo dia niaro ny tenany. Fa nanaiky maty sao dia mba tsy izy ihany an! Attention an! Ohatran'ny tsy izy ihany ity an! Fa raha azonareo an-tsaina moa Kristy sy ny mpianany tamin'ny nanamborana an'i Kristy ilay tonga ny maramila sy ny mpanompo misorona be ilay nisamborina iny. Fa vakio ny baiboly fa lasa nilefa daholo ny mpianatra. Rehefa voasambotra Kristy, tonga dia nirifatra nilefa daholo tao anatin'ny maizina tao. Ohatran'ireny voalavo mitsirika amin'ny any ambany fandriana, tonga dia lasa daholo. Satria natahotra sao dia voa, voasambotra. Za ary vao misy lohateny amin'ny gazety milaza hoe samboran'ny Pasitera Maiola dia efa telefaonina fotsiny, ahoana izany ianao samborina izany? Ianareo koa ary izao no mety ho samborina? Han! Entina am-bavaka ka, entina am-bavaka ka, entina am-bavaka. Raha samborina tsy samborina koa nareo dia efa misy efa tsangana volon-dohany hoe ho ratsy ity a! Ngamba raha misy manontany hoe ianao koa apokalypsy fa hitany ianao fotsy sy manga, mba mahafaty ahy ny kabaka nohaniko tamin'ny atoandro raha apokalypsy izany aho. Taloha any tao f'efa niala aho zao. Hanao ohatran'i Petera daholo. Dia izay no mahatonga hoe ry adala sy votsa saina, izay tsy mino izay lazain'ny inona? Mpaminany. Dia nanokatra ny sain'ireo izy alalan'ny soratra masina. Fa tsy izany ny zavatra voasoratra tsy maintsy ho tanteraka. Dia androany izany sokafana koa ny saintsika malagasy na apokalypsy na GVFM. Adala sy votsa saina izay tsy mino izay lazain'ny mpaminany. Andao ho sokafana ny saintsika mba hahalala ny soratra masina izay efa nolazain'i Jehovah fa ny teny nolazainy dia tsy maintsy ho tanterahiny. Amen! Amen!